Andao hiara-entana, andao avotana ny firenena. Ampiasaintsika amin'ny tokony ampiasana azy ny volam-panjakana. Sosialim-bahoaka ny laharam-pahamehana. Dio ary Paoly Rabary, laharana fahavalo amin'ny bilta tokana. Ny faritra mizaka tena no sehatra vaovao ahafahantsika mampandroso an'i Madagasikara. Misy faritra amin'ny 22 eto fa miandry ny baiko, ny vola, ny olona, ny fitaovana avy aty Antananarivo daholo ny faritra 22. Ka manomboka izao dia hametsika ny fizakan-tenany ny faritra 22. Inona ny dikan'ny hoe mizaka tena? Izy no tompon'andraikitra tanteraka sy feno amin'ny harena eo aminy. Izy no tompon'andraikitra tanteraka sy feno amin'ny fitantanam-bola eo aminy. Izy no tompon'andraikitra tanteraka sy feno amin'ny fitaovana hoenti-mamokatra, ny olona miasa ao aminy, ny fahafahany mijery mpamatsy vola any ivelany. Ary ny lehiben'ny faritra na ataoko hoe gouverneur ny faritra dia hofidian'ny vahoaka mivantana. Toamasina no ataontsika renivohitra ekonomika Madagasikara. Izany hoe misy programa anankiray manokana izay ahafahana manangana orinasa maro be ao Toamasina satria Toamasina ny vavahady ahafahantsika mifanerasera amin'ny any ivelany amin'ny alalan'ny port. Ka Antananarivo ny renivohitra politika Madagasikara fa ny ankabetsahan'ny famokarana na industria dia hopetrakitsika any Toamasina. Omena ny faritra ny fahefana rehetra na amin'ny resaka nomination zany na amin'ny resaka compétence zany na amin'ny resaka ressource ny fitaovana ahafahany mampandroso ny toerana eo aminy, ary ny fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany dia afindra any amin'ny faritra mba ahafahan'izy ireo mizaka, miaina ary mahazo tombony amin'ny harena an-kibon'ny tany eny amin'ny faritra. Apetrakitsika isaky ny commune sy ny fokontany ny fitaovana ahafahana mametraka ny teknolojia mampandroso haingana dia haingana ny commune, fokontany sy ny faritra. Fanjakana mitsitsy mitsinjo ny vahoaka. Fanjakana atokisan'ny vahoaka. Fampivoarana ny maha olona. Sehatra sy andraikitra ho an'ny tanora sy ny vehivavy. Fampitomboana ny famokarana. Hey! Faritra mizaka tena. Madagasikara matehonina. Madagasikara misokatra amin'ny teknolojia. Andao hiara-entana e! Hametraka ny tena fanovana ifotony.